amin'ilay teneniny ity hoe anjaran'ny tsirairay ny mandinika raha toa ka mifanandrify amin'ity tononkalo ity ny fitondrana ankehitriny. Rado no nanoratra azy tamin'ny taona 1991. Miangavy antsika tompoko Angilatsofina dia samy hamisavisa tsika raha aiza ho aiza ny fitondrana ankehitriny amin'ity fahaleovantena hoe ny fahaleovantena dia tsy natao mihitsy ho enti-kahasambatra fiainan'olom-bitsy fa fahaleovantena tsy manam-piangarana ampigioka mamy ny isam-baravarana. Ny fahaleovantena tsy trosa tsy miato, iandrandrana vola avy any dilambato, fa ezaky ny tena mitohy tsy mety lanaka, tsy haharaiki-trosa ny ho avin'ny taranaka. Ny fahaleovantena tsy fanomezan-dasy ny tenin'ny vahiny asolo teny gasy, fa fahaleovantena derain'ilay mitazana, hanandratra ambony ilay fitenin-drazana. Ny fahaleovantena tsy haitraitran-javona ka hiamboneha-tena rakofana avonavona, fa fanetrena tena hitovy amin'ny hafa, miaraka amin'ny saina, miaraka amin'ny tafa. Ny fahaleovantena tsy endrika sy dokan'ny fiheveran-tena ho mahavita tokana, fa hevitry ny maro mitapatapak'ahitra ny hoavim-pirenena hitera-boninahitra. Ny fahaleovantena, tsy fanomezam-bahana ny hevitra vahiny hanjaka kalalahana, fa fahaleovantena mivimbina amin'ny ratana hanaja ny an'ny tena ho any avara-patana. Ny fahaleovantena, tsy fitadiavan-tehaka, na horaka mandainga mba hampidehadehaka, fa fahaleovantena tsy andokafa-tena, fa fantatry eny ihany izay tia ny firenena. Ny fahaleovantena tsy hoe ianao mitsako fa ny vahoaka kosa mitrongy anaty fako. Fa fahaleovantena ahitana toky ka ny maro an'isa no sambatra sy voky. Ny fahaleovantena tsy vola fafikatrana hividianan'olona ho sandam-pisandratana fa fahaleovantena mitana fahamarinana hitaiza ny vahoaka tsy ho any am-pivarinana. Ny fahaleovantena tsy laza vady bainga. Ampielezam-peo kanefa tranon-dainga. Fa fahaleovantena milaza ny ao an-tranony, tsy misy laingalainga na mila ranondranony. Izany ka izany no fahaleovantena niadian'ny razantsika sy namonoany tena, nidirany tam-ponja, niaretan-tsesitany, namoizany ny hareny, namoizany ny rany. Anefa raha tsy izany no fahaleovantena iainantsika etoana fa toa fitiavan-tena, sahia ka mijoroa hiady ho an'ny marina mandra-pahatratra ny tanjona ho tratrarina. Ndao amin'izay!